Manolotra ny arahaba tompoko. Somary mikisaka kely any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara indray ny oram-baratra ary mihamaina ny eto amin'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana ato anatin'ny 3 andro ho avy. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao ihany koa dia misy an'ity rivodoza Darian ity ato amin'ny ranomasimbe Indiana izay mivoatra lavitra be amintsika ary tsy ahiana ny andalovany aty Madagasikara. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina no jerena amin'ny antsipiriany dia hisy sisan'orana tandrifin-drahona ny morontsirak'i Sofia sy Boeny, torak'izay ihany koa ny any Sambava, Antalaha, morontsiraka Analanjirofo ary mety hipaka hatrany Toamasina. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha ny tolakandro indray dia hahazo oram-baratra ny any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana ary ny any Bongolava, ny ilany andrefan'i Itasy, Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Hisy orana tandrifin-drahona ihany koa ny any Diana sy ny faritr'i Sava. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina andrahona tsikelikely. Raha ny vinan'ny maripana, mananika hatrany amin'ny 34 ka hatramin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Eo amin'ny 24 na 27 degre kosa ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana mety hananika hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra. Raha ny dinantetry ny andro ny zoma kosa indray dia any amin'ny ilany andrefana ihany no mety mbola hita taratra ny orana tandrifin-drahona mitsitokotoko aty amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'i Itasy, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania. Mety hahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay ihany koa ny any amin'ny atitany ny faritra atsimo andrefana. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray ny any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay, tsy dia misy fiovana firy fa hafana hatrany aloha ny any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana, saiky manodidina eo amin'ny 34 na 35 degre ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny afovoantany ihany koa dia mety ho tafakatra 28 degre ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 32 degre. Amin'ny vinantetry ny andro ny sabotsy ary namaranantsika azy dia mbola ho hita taratra eo foana ny oram-baratra any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana ary Bongolava. Amin'ny faritra hafa anjombona na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia eo amin'ny 34 na 35 degre ny maripana any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny, Betsiboka, torak'izay ihany koa ny any amin'ny manodidina an'i Beroroha. Ho an'ny afovoantany dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 28 degre eo foana ny maripana ambony. Indrindra moa Tsiraka Atsinanana mety ho tafakatra 32 degre izay maripana ambony indrindra izay. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.